Arahaba ry ilay nohasoavina ô! Fiadanana ho anao, fiadanana ho an'ny ankohonanao. Mankasitraka ny Tompo indray isika ry havako omeny izao fotoana izao. Ry havako malala, araka ilay nambarako an, dia misesisesy be tamin'ity herinandro ity e, ny ny fitenenako e! Satria tena mibosesika ato anatiko ry havako malala ny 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 fampianaran'ny Tompo an, tena mampatretrika indrindra ary mampirisika ahy mandrakariva ny hizara amintsika izay no tsapako fa antom-pisiako anisany. Ry havako malala androany ny Tompo dia te hampatsiahy antsika fa aza atao hoe mahazatra ny sofina fotsiny ihany ny hoe tena tia anao Andriamanitra, Andriamanitra be fitiavana. Aza atao mahazatra ny sofina fotsiny izany ry havako malala fa aoka tena hikipy mihitsy ny masontsika dia hisaintsaina hoe ahoana tokoa ary izany hoe tena tia ahy izany Andriamanitra. Andao ary isika ry havako malala hiresaka momba an'izay an, tahaky ny tarihin'ny Fanahy dia hiary hivavaka isika. Mankasitraka anao izahay Jesoa malala ny amin'ny ny amin'ny fitiavanao ahy. Tena lalina loatra. Tena mahasambatra loatra. Dia aoka Jesoa malala tahaky ny tonga révélation ato anatiko omaly iny an, no hahatongavan'izany ihany koa amin'ireo izay mino. Dia mankasitraka Jesoa Kristy malala. Amen. Ndao aloha isika hiainga kely foana amin'ny tenin'Andriamanitra ry havako. Jeremia 31. Andininy fahatelo. Jeremia 31 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa, Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Fitiavana mandrakizay nitiavako anao. Amen. Andrantsika hatreo e. Tahaka ny hoe mahafinaritra be fotsiny ny maheno hoe je t'aime any amin'ilay olon-tiana any e. Tsy misy ankoatr'izay, tsy te haino blablabla ankoatr'izay tsika. Je t'aime dia ampy. Ry havako malala a. Haintsika ve ny hiala an'io je t'aime an'ny Tompo io, io je t'aime an'Andriamanitra io? Satria ny hoe efa zatra antsika maheno an'izany, izay efa e, efa tenin'Andriamanitra efa heno foana izany. Ha, ry havako malala, nandohalika nivavaka omaly. Andeha handohalika hivavaka aho, zavatra hafa no tiako hambara amin'ny Tompo fa tsy fantatro. Fa tonga dia tato anatiko ny teny hoe, Tompo a, misaotra Anao aho fa ny zavatra rehetra tokoa dia ataonao ho amin'ny fitiavana ahy, nataonao avokoa, ni-harmoniser-nao avokoa, ni-calculer-nao avokoa ny zavatra rehetra ho fitiavana ahy. Dia tonga saina be amin'ny zavatra nambarako ihany ary ry havako. Dia hoy izy hoe, nomenao ahy ny vady aman-janako tahaka izao fitiavanao ahy. Ireo manodidina ahy, namboarinao tokoa, tena nokajianao ny zavatra rehetra, fitiavana ahy. Dia tahaka izany ihany koa raha mipetraka eo amin'ny place-n'ireo vady aman-janako aho, sy mipetraka eo amin'ny toeran'ny olona maro samihafa. Ka ny fahan'izany rehetra rehetra izany, tena tia antsika ny Tompo. Ny tsirairay avy ry havako malala dia tian'ny Tompo ary notsinjoviny manokana avokoa kay izay ilay maha Andriamanitra Andriamanitra. Ni-calculer-ny tsara avokoa hoe ity raha ity ataoko an'izao ohatran'izao hahasoa an'io olona tia ahy io, hahasoa an'io zanako malalako io. Dia ny mahafinaritra be rehefa mandinika an'izany ry havako malala, mahasoa ho anao an, mahasoa ho an'ny hafa, tsy au détriment an'iza n'iza mihitsy. Tsia ry havako, izay ilay noteneniko hoe efa ni-calculer-n'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Efa nilanjalanjainy avokoa ny zavatra rehetra rehetra. Raintsika an'ohatra anie e, misy fotoana isika tena Misy fotoana tsika hoe nody tao an-trano tsika, andeha hody tsika dia manjombona be ny lanitra. Vao niditra tam teo amin'ny varavaran'ny trano tsika dia nirotsaka be ny orana. Dia hoy isika hoe waouh kay, misaotra Tompo a, tsy navelanao kotsana iny orana iny aho. Orana niresaka ry havako a. Dia ohatran'ny hoe ny tena mi-calculer ny Tompo mihitsy izany hoe aa i i Rika mbola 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 taraiky fa tafiditra ny trano Rika izay vao milatsaka ny orana. Waouh! Kay! Fa tsy ho ahy ihany nefany izany. Fa any ambadimbadika any koa ry havako malala, nisy hoe namboly voninkazo izy, vita mihitsy ny famboleny voninkazo, nirotsaka ny orana, fahasoavana ho azy. Mety misy koa nefa ry havako malala tany, efa tena te hivoaka mafy, efa nanao programa hivoaka izy, andeha hivoaka ny varavarana izy, nirotsaka ny orana. Ry havako, fitiavana be ho an'io olona io izany, satria mety raha nivoaka izy, sanatria mety nisy loza efa tediavin'ny devoly namelezana azy. Fa noho ny fitiavan'ny Tompo azy dia nisakanan'ny Tompo ny diany. Azontsika ve ry havako izay ilay hoe ni-calculer ny Tompo ho an'ny olona rehetrarehetra erak'izao tontolo izao ny zavatra rehetra, satria tena tiany, tiany Izay no mahatonga azy manambara fa ny ny singam-bolony, ny volony dia voaisa nefa firifiry tsika toy ny vovoka ny isantsika. Toy ny fasika eny amoron-dranomasina. Fa tena tiany, tiany, tiany. Tena tsiny raha mba tsapanao, raha mba tsapantsika ry havako ny halalin'izany zavatra izany an! Itsika izay bitika fa tena irahany ireo anjely manam-pahefana hiaro antsika. Fitiavana toy inona re izany ry havako malala e! Ary miombom-po aho e! Misy hiran'ny mpanakanto izay hoe na dia izaho irery ara no teto an-tany dia tena tonga ianao hamonjy ahy. Inoako tanteraka izany ry havako malala. Tena maty teo amin'ny hazo fijaliana ny Tompo hamonjy ahy na izaho irery ara ny teto an-tany. Tsy niandry mihitsy izy hoe aa izy irery kosa fa aleo mba mba betsabetsaka ny olona groupe de personnes tsy haiko hoe aleo arivo eo vao vao tonga aho hamonjy azy. Fa tena matoky sy mino aho fa na izaho irery ara dia tonga izy hamonjy ahy. Porofo ry havako a! Olona dimy ry Lota mianakavy kely. Handrava an'i Sodoma sy Gomora Andriamanitra. Fa nahatsinjo an-dry Lota izy satria ireo olony. Dia naniraka anjely tena nivory ny tany an-danitra, inona avokoa dia naniraka hoe ity ity ny solontena andana ianao mamonjy an'ireo olona ireo. Nirahany dia nisintominy nalany tao mba tsy ho may ao amin'io tanàna io. Tahaka izany ihany koa ry havako malala, Noa. Tena nalahelo Andriamanitra fa tena feno faharatsiana ny tany. Tsy niteny izy hoe ah aringako daholo dia andeha hamboatra ana tsy non tena Noa sy ny ankohonany tena nitoroany hevitra manokana, tolory saina manokana dia navotany. Azontsika ve ry havako ny fahasarobidiny hoe tian'ny Tompo manokana mihitsy isika tsirairay avy. Ary ny zavatra rehetra na dia misy fotoana ary tsika mieritreritra hoe ty kosa ve rangahy ty ve dia hoe ho dia tian'Andriamanitra ve za matoa misy an'ity eo amin'ny fiainako? Eny ry havako a! Tena tiany satria na dia tsy tsapantsika ara heverintsika fa hevitra mahatonga loza fa tsy izany, hevitra mahatonga soa ny hevitra rehetra izay heveran'Andriamanitra antsika. Tena tretrika ry havako nitsangana teo aho. Nahatsapa izany halalin'ny fitiavan'ny Tompo ahy izany, dia tiany tsapanao ihany koa ny halalin'ny fitiavan'ny Tompo anao manokana. Ento izany amin'ny fiainanao manontolo ka booster ho anao. Tsy hampitanondronondrika anao rehefa sendra misy zavatra lalovanao dia hoy ianao hoe ah, za tena tia ny Tompo manokana. Tena sarobidy eo anatrehany manokana aty e! Inona no mampitanondrika ahy? Fa ny zavatra rehetra afaka atao mi-s'activer avokoa ho ahy. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Ho amintsika kosa ry havako malala ny fiadanany. Amen.